Sinanera ny solombavam-bahoaka velively sy ny anolotra azy hofilohany any teminerampirenena raha matosa ondra michel solombavam-bahoaka ny fianarantsoa tapitanàna ny fanarahan'ny rehetra ary heverina fa ho maso ny firenena fanindraiken'ny rehetra ny mahafilohany any teminerampirenena ny andriamatoa tokely justin toy izany ihany koa ireo mpikambana ao anatin'ny promaharitra tsy ny hevitra velively ihany koa no io premier ministre lehiben'ny gouvernement ny tenana satria manaja ny andriamatoa hoany rajoelona izay filoha faratampony ny firenena ary manana an'izay heveriny ihany koa fa olona apetraka hiandraikitra ireny adidy samihafa irena. Namaly nyfanontanian'ny mpanao gazety ihany koa izy ny aminy hoe nandefa zay ve ho mpikambana ao anatin'ny gouvernement ve toy izao ny valiteny arao amin'ny rindra sahany l'UDV Madagasikara. Tsy nandefa CV ny tenako mpikambana eo anivon'ny gouvernement zay moa ny fifandraisan'ny tenako sy ny filohan'ny repoblika mbola tsy nangataka aho a ny hotendrena eo anivon'ny fiatidiny repoblika tsy nangataka ny ministra fanabazam-pirenena fa izy ny nanendry ary amin'ny mampiaratsy aminy a dia nisy foana izay fanekena zay ka zay natonga ny tena tsy nandefa CV a fa izy ny mahafantatra ny mpiara-miasa sy ny afaka nampy azy sy ny toerana ihany koa izay tiany ny fanampianay any mbola tsy fantatsika mako izany de eo tsika miandry azy a eo tsika no mahita azy a fa ny zava-dehibe a dia ny fijerena ny tombontsoa ny vahoaka malagasy ary ny afatra tsy hoe afatra farany indrindraindrindra ho antsika rehetra dia aoka sy tsy ny politika no hitondra ny firenena lasa ny fanaovana politika ny paikady ny katsikatsy politika no lasa mibala amin'ny fiainam-pirenena fa tsy ny fitsinjovana ny tombontsoany vahoaka malagasy a ka misy fomba famindra atsaraina tsy hoe ratsy tanteraka ka misy tokony atsaraina.